Nitondra fanazavana avy hatrany mahakasika izay zava-nitranga teny Ambohitrarahaba izay ny avy eo anivon'ny brigadin'ny zandarimariam-pirenena eny Ankadikely eny. Voalaza ary fa miisa enina mianadahy no efa voasambotra tao anatin'izay fanapihana mitam-piadiana omaly alina teny Ambohitrarahaba izay. Eo am-panatanterahana ny fanadihadiana ihany koa moa ny tompon'andraikitra isany ambaratongany amin'izao fotoana izao. Fa problème fotsiny samy niantso an'le niantso accès foana aleo, dia samy manome coordonnées hoe ary aty, dia lasa nisy faux coordonnées zany ny farany, misy faux coordonnées zany le izy ary misy secteur eo amin'ny alina mihitsy zany Ambohitrarahaba eo, misy secteur 5 mizara dimy, dia misy zany ny olona milaza amin'ny téléphone hoe any amin'ny secteur 5, non, amin'ny secteur 2, or que any amin'ny secteur 5 no mitranga le acte. Mode opératoire an'le iza moa ty, le malfaiteur koa moa zany mazana tena hoe dans 5 minutes mihitsy zany dia efa vita le opération ataony zany. Zandary moa zany tonga hanao poursuite an'le malfaiteur satria vao vetivety ny lala teo izy le olona mandeha direction tany an-tsena ay zany nisy olona nirava ny asa zany, tonga dia nipetahan-dralahy, nitifirin-dralahy koa tany an-tsena tany, dia nifanjevy miaraka amin'ny gendarme tao an-tsena tao indray koa zany le malfaiteur reo, fa noho n'le efitrefitra maro be ao an-tsena moa zany dia tafaporitsaka any amin'ny arabe indray zareo. Zany hoe fa encerclé tao an-tsena izy zany fa tafaporitsaka tany amin'ny arabe, tany amin'ny route nationale. Avy teo moa zany mandeha foana ny poursuite ny gendarmerie andro alina tao, dia misy enina mianadahy zany tratrana eto amin'izao fotoana izao. Ny enquête moa zany mandeha, atolotra ny fitsarana moa fotoana izay ahavitana azy. Rehefa tena adinina le zany, tafiditra zany tena anatin'ny mbola sahotakotaka le anatin'ny action mihitsy zany, tanatin'le après action zany no nisy olona niantso hoe tena misy olona mandeha tongotra tena any nandray taxi eto izy, dia lasa indray zany gendarme nanao poursuite avy any, dia nandositra reo taxi sy le moto scooter io, dia gendarme aoriana ny tomobile, izy mitifitra am'le raha dinihana aloha mety hoe pistolet automatique zany mitifirana, fa io moa zany tsy tratra taminy fa mety nariny le izy rehefa avy eo, satria niditra niafina tany elakela-pasana tany zany reo enina mianadahy reo.